Tononkalo mitondra lohateny hoe Misaotra Monsieur le Président. Faly izahay amin'ny fonay manontolo satria nahazo ny anjery manontolo. Misafidy izahay manomboka ny any, nandeha marine na lavitry agny. Fianaragna lova tsara tegna soa, niranto fianaragna ta Tamatave Fianarantsoa. Manomboka izao Université Marivo satria namianao zahay aketo Fenoarivo. Misaotra Monsieur le Président. Isaoranay betsaka ny fitondram-panjakagna. Nagnamia Oniversite novozam-pahalalagna, tsy adignonay ny filoham-pirenena, nitsinjo anay ka raisinay am-pahendrena. Zahay ravoravo sady falifaly, anohy fianaragna zahay tsy hijaly. Faly nahazo filoha mahay mamolavola, mahay mitsinjo ny hoavin'ny tanora. Misaotra Monsieur le Président. Isaoragna betsaka Monsieur Président, nagnala anay tagnaty fahantragna. Anà nagnano nagnamia ny tsara, ny vita anà hirakitry ho tantara. Nalasagna agnaragna anà natao hoe Andry, voavonjinao tsara zay vahoakan'i Andry. Tsy nampitamby anao niandrandragna, Enga anie hitohy le fitondragna. Misaotra Monsieur le Président. Ko mitohy fitondragna ho maro raha vita, na zahay mahantra mety ho tafita. Fitondragna nampivoatra tsy nampanenina, ho ambinin'Andriamanitra ianao Rajoelina. Fitiavanao zahay lehibe indrindra, na maro mpitondra fa nao tena nirindra. Tanora manana vina sady marani-tsaina, tsy mampihatra ilay fitiavan-tegna. Misaotra Monsieur le Président. Anao Président mahay raha manjary, Fianaranay tsy nataonao tsizarizary. Oniversite tsara sady mendrika, nataonao raitra magnara-penitra. Faly izahay eram-po, eran-tsaigny, hiezaka ho tonga olom-banona tsy azo ambakaigny, ho oniversite fitaratra sy modely hampiezaka ireo zandry mbola kely. Misaotra Monsieur le Président. Manomboka izao izahay hianatra tsara, oniversite efa tonga an-tanàna. Hianatra izahay hanjary andry iankinan'ny firenena sy ireo zandry. Mpanoratra, Valeria.